Jerenareo ty fianakaviana kely ty. Raha diniana tsara ny sary dia ohatra ny hoe falifaly sy sambatra ery izy telo. Fa tsy ampoizina mihitsy ny zavatra nitranga tao amin'ity fianakaviana iray ity. Nitsatohan'ilay zazavavy kely io tamin'ny antsy ilay zandriny lahy kely io amin'ny akavanany sary io. Tany Etazonia tao Oklahoma no nitranga ity tantara iray mampalahelo be ity. Tamin'ny 5 Janoary 2024. Tsy afaka tenena ny anaran'ilay tovovavy io satria mbola tsy ampy taona izy. Voararan'ny lalàna any Etazonia mantsy ny mamoaka anarana sy tarehan'olona mbola tsy ampy taona nefa tsy nahazahoana lalana. Mbola voaroambe folo taona monjy io zazavavy kely io. Tamin'ny andro alina no nitranga ity tantara ity. Taitra ny renin'ilay zazavavy rehefa nifoazin'ny zanany vavy tamin'ny fotoana fatorian' zareo. Niveriny fa hoe nisy olon-dratsy tafiditra tao an-trano fa aika ilay zazavavy kely roambe folo taona andeha ilaza fa nitsondromony tamin'ny antsy ny zandriny lahy tamin'ny fotoana natoriany. Nentina tany amin'ny hôpitaly aingana ilay zazalahy kely nitsondromony antsy fa indrisy ora vitsivitsy tao aorianany nahatongavany tany amin'ny hôpitaly dia maty izy. Tamin'ny volana May kosa no nivoaka ity video ity, nahitana an'ilay zazavavy nihazakazaka nidina nitohatra rehefa tonga ny manam-pahefana. Tsy nandana kely akory arana izy fa tena nanaiky fa meloka ary an-dranomaso no nitenenany fa nataon'ilay izy ary natsipy ny aveny ambaravarankely ny antsy rehefa vita ny nataony. Natoriny an'ilay polisy mihitsy aza hoe taizany nanariny an'ilay antsy. Ny fony izy namerimberina ny teny hoe azafady, azafady. Niteny koa izy hoe tsy azony hoe inona ny zavatra nitranga nahatonga azy namono an'ilay zandriny. Nolazainy tamin'ny mamany hoe ohatra ny nentin-javatra zany izy fa tsy tompony tenany. Rehefa nametaka menoty ilay polisy dia nahatsikaritra hoe misy diana lama ny tanany ary rehefa nanontaniana hoe iza nanao an'io dia niteny ilay zazavavy fa izy ihany. Raha araka ny nambaran'ilay reniny dia tsy mbola nanana olana teo amin'ny fitondrantena ilay zazavavy teo aloha ary salama saina tsara izy. Nobeazina tao an'Andriamanitra ary tsy nampianarina hanao zavatra ohatr'izany. Ny fanakaiky be ary tena nifankatia ary izy mianadara araka ny voalazan'ilay reniny fa talohan'ilay zavatra nitrango kosa no natetika niady fa niverina hoe adiady toy ny mpiraitam-po rehetra ihany fa tsy mbola nifampikasitanana kosa. Fa taty aoriana kosa nefa nivoaka ny marina mahakasika an'io fianakaviana io izay heverina fa hoe mety anisany nahatonga an'izao zavatra izao. Nafenin'ilay reniny fa manao trouble déficitaire de l'attention avec hyperactivité na TDAH les zazavavy. Ny trouble déficitaire de l'attention avec hyperactivité dia fikorontanan-tsaina mahatonga ny tsy fifatohana maharitra amin'ny zavatra iray sy fanaovana aktivite mihoatra ny tokony ho izy. Izy io koa miteraka fietanam-po tsy mifanaraka amin'ny taona izay misy fiatraikany goavana be eo amin'ny saina sy ny fitombon'ny zaza. Efa nanao traitement nandritra ny 5 taona noho io fikorontanana io ilay zazavavy taloha fa avy eo izy nijanona tsy nihinana fanafody intsony nandritra ny herintaona. Niverina nihinana indray anefa izy taty aoriana satria niverina nipotra ilay fikorontanan-tsainana izy teo aminy sady nidina be daholo ny notiny. Nirekomandeny dokotera sy ny mpampianatra hoe tokony averina ilay traitement. Fa nahita ilay reniny hoe tsy dia normala ny fitondratenany rehefa niverina nihinana an'ilay fanafody izy. Natsapa kizitinjitina be sady mora tezitra amin'ny zavatra tsy misy dikany hono izy tamin'ny nanomboka niverina nihinana an'ilay fanafody. Sady iray volana tao aoriana nihinanana an'io fanafody io dia nanomboka nididiny tamin'ny lamina ny tanany. Dia tonga dia najanon'ilay reniny avy hatrany ilay traitement. Nivoaka tao ihany koa fa efa nanana eritreritra ny anindrona antsy an'ilay zandriny ilay zazavavy io roa herinandro tao alohany nanatanterahany an'izany. Ary efa niteneniny tamin'ny namany mihitsy izany fa tsy misy nitantara tany amin'ny olon-dehibe ireo namanyireo ka tsy nisy fomba nahafantarana hoe nanana an'izany eritreritra izany ilay zazavavy. Manarak'izany dia hitako fa nidoroka zava-mahadomelina mahery be ilay reniny io taloha toy ny metamfetamina fa nijanona tsy nandray intsony izy rehefa nahafantatra hoe bevokan'ilay zazavavy kely io. Mitovy amin'izany koa ny dadany, mpandray zava-mahadomelina ary efa niditra amponja in BDB. Ny iray keliny kosa mamilava, heverina fa anisany nampikorotana ny sain'ilay zazavavy io daholo izany rehetrarehetra izany.
Mitazomany amina toerana natokana ho an'ny zaza tsy ampitoana ilay zaza vavikely ary any izy manohy ny traitement. Miresaka amin'ny spesialista foana koa izy isan'andro ary niteny ilay mamany hoe tsara be ny fitondratenany hatramin'izao. Mbola tsy fantany foana kosa hoe inona no antony tena natonga azy nanindrona antsy an'ilay zandriny. Tsy afaka tenenina kosa hoe inona no sazy azony amin'ny maha tsy ampitoana azy fa ny polisy ihany no mahafantatra ny sazy mendrika anazy. Matetika mitrangany amin'ny firenen-dehibe ty fikorotanana ratsainy ity na lehibe na kely dia samy mety tratrany avokoa. Ilaina ny manara-maso ny toe-pahasalamana na ara-batana na ara-tsaina. Indrindra raha mananjanaka dia tsara raha arahina maso mba hisorohana ny tranganjavatra toy izao. Misaotra ny anatra amin'ny farany. Azadino manaraka ny page Facebook Minitra ho anao sy ny chaîne YouTube Minitra ho anao.